faliana toko lasy toko vavy no hitsidiana ny tokantranontsika rehetra atao anatin'ity on news ity ary manasanao ihany koa hanaraka hatramin'ny farany izay vaovaontsika izay indroary ny lohateny vaovaontsika amin'ity ariva ity. Nanambara ny filatsako fidiny androany ny filoam-pirinasa Era Jonary Mampianina ary efa tafapetraka etsy amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny antota taratasiny. Nototosaina teto Madagasikara ny Forum économique international firenena maro no mandray anjara ny jerena indrindra ny ho avy toekarena aty Afrika. Jiolahy roa no maty voatifitry mitandro filaminana, ray azo sambobelona ary ray tafatsoka nandritra ny fikasana hanao fakanakeriny tetsy Ambohimanarina Omaly. Vonina izaratra ekefa ho an'ireo tanora ao anatin'ny fampandrosoana ny firenena ny plateforme MG. Betsaka ny olana sedrainy tanora amin'ny fitadiavana asa, isan'ny namahaza ny olana izany ny salon des étudiants totosaina androany. Ny lafin'ny politika no isantarantsika ny vaovao amin'ity ariva ity. Androany no nanambara ny fahavononany amin'ny filatsahany hofidiana filoham-pirenena ny filoham-pirinasa Era Jonary Mampianina. Efa tafapetraka tamin'ity androany ity ihany koa moa ny antota taratasy filatsahany hofidiana tetsy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ny vaovao taterin'ny Gasikara Fenisoa sy Voara Rabena. Mila rovana ny zavabita ho ny filoham-pirenena tamin'ity androany ity ka tokony hotohizana ny asa fototra sy ny fampandrosoana izay efa natomboka. Izany no anisan'ny antony naresy lahatra ny filoham-pirenena ankehitriny Era Jonary Mampianina ilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena indray ao amin'ny manda manaraka hitantana ny Madagasikara. Isika rehetra miaraka no tena antoka ny fampandrosoana. Isika rehetra miaraka no tokony andray andraikitra tompoky lasy tompo vavy. Ary zany indrindra no mahatonga androany aneo aminao. Ny fahavononako hijoro hatrany ka nohy sy aro ny asa izay efa natomboka ka napahako hevitra ny rotsaka Akoatra ny antoko politika, ery vaovao ny Madagasikara na ny ASVM izay efa najoro ny filoham-pirenena Era Jonary Mampianina tany amin'ny taona 2024 dia marobe ireo antoko politika izay nangataka ny filatsako fidiny sy manatsaka azy ho amin'izany toerany filoham-pirenena izany. Androany ihany moa nandritra ny fotoana izay nanambaran'ny filoha tamin'ny fomba ofisialy ny filatsako fidiny. Ny fanindry andalana tamin'izay ihany koa ny fanaterany antota taratasy filatsako fidiny tetsy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Nanapa-kevitra ianao androany fa hirotsako filoham-pirenena amenaran'ny antoko inona moa zany no hirotsahanao andriamatoa filohan'ny Repoblika Madagasikara. Zange manana antoka anankiray izay efa nanoana foana hatramin'izay dia ny ASVM ka fa nefa ny filoham-pirenena tsy ny ASVM ihany manolotra azy araka ny teny natao hoe be dia be ny antoko misy ny plateforme samy hafa, misy ny vahoaka tsotra, misy tanora ao, misy vehivavy ao, misy mpanao fanatanjahantena ao marobe manoana ny filoham-pirenena amin'io firotsahany ho candidat amin'ny fifidianana manaraka io. Efa napetraka ve ny antota taratasy filatsako fidina toko sa ovina? Petraka soma tsara mihitsy tsika ngamba manao zavatra amin'ny atsasany. Tsy mba mitondra amin'ny atsasa-dalana ny filoham-pirenena. Izy rehefa mitondra dia hatrany amin'ny farany. Ny andreseko lahatra ny vahoaka fotsiny dia zao, jereo ny asa vita. Ny olona nge mbola manao fampanantenana. Fampanantenana tsy laza hoe pôkaty na feno fa eo amin'ny asa vita sy ny fampanantenana tsy mitovy zany. Be dia be ny efa asa vita ary ny porofony finiavana, porofony zavatra efa natomboka ary mbola tohizana sy amafisana ihany koa. Tetsy Antaninarenina moa androany no nanaovan'ny filoham-pirinasa Era Jonary Mampianina izay fanambarana izay. Saika hita teny avokoa ireo antoko politika fikambanana maro izay manoana azy amin'izao filatsahany hofidiana izao. Resy lahatra amin'ny asa vitan'ny filoham-pirenena izy ireo, indrindra amin'ny fanamboarana ny fotodrafitrasa manerana ny nosy. Fanadihadiana hoentin'ny tantely Rabelalana tiavina rakotiny indrina.
ho andramatola raha tiana ravololomanana filohan'ny manda ho an'ny fanavotam-pirenena dia nanambara izy fa tamin'ity fitondrana ity ihany no tsy nahitana fanondranana are-pirenena sy gadra politika. Resy lahatra ihany koa izy fa ilaina ny fanovana ny fomba fanao politika eto Madagasikara izay anisan'ny nambaran'ny filoham-pirenena tamin'ity androany ity. Andrefisana sahady ny fiatsarana eo amin'ilay fitantanana ny firenena izany. Na izany na tsy betsaka ny zavatra kianina, betsaka ny zavatra toerina, indrindra za manokana resy lahatra fa ilaina ny fanovana ny fomba fanao politika hiteraka fanovana ny fomba fitantanana ny firenentsika. Averiko foana amin'ilay hoe tsy manao lalandrinina ka zara milaza fa mirotsaka fidina indray Andriamatoa Rajaonarimampianina dia androany mbola tsy afaka milaza hoe manohana na tsy manohana fa zavatra tokolazaina fotsiny kosa dia mazava hoe rariny sitsiny raha joro izy anio ny ezaka izay efa nataony teto amin'ity firenena ity. Rary ny firotsahan'ny filoham-pirenena fanondroana indray no ny zava-bitany maro teto amin'ny firenena raha ny nambaran'ny filoha-lefitry ny antenimiram-pirenena Hérisson Brisson. Raha ny sihitsy ny arakapolazako teo raha mitohy ny asany zava-bita izay efa natombony satria tadideo tsara fa namin'ireo firenena izay efa lasa lavitra dia mba minimum 2 mandat ny avitany ny tena filamatra ny objectif hitantanana ilay firenena izay notantanana. Manohana hatrany ny filoham-pirenena ny mouvement ka hiaradia amin'ny hatrany noho ny fahitana ny asa vita teto amin'ny firenena. Efa mirina efatra amin'ny ela no hoe minono ny filatsany vonona zay ohatran'ny mpiaradia rehetra sy ireo rehetra nagatana ny filatsany. Efa nitaky ny firotsahan'ny filoham-pirenena fanondroana ny fikambanana izay misy ny solombavambahoaka Charles Andriamaefa ary vonina hiaradia sy hanohana ny filoham-pirenena hatramin'ny farany. Lasa 10,000 ny fitombon'ny arikarena teto Madagasikara raha ohatra izany teo aloha ka tokony hotohizana izany ezaka izany sy ny vinan'ny fisandratana izay mitaky fampandrosoana. Ary fany mikambana aminay manerana nosy satria nanaiky ny fiangavianay izy ny fiangavian'olona rehetra irotsaka dia androany izy nanapa-kevitra irotsaka dia faly zay amin'izany dia volony zay miaradia aminy volony zay ny anohana azy hatrafarany. Programa vely izy misy tambiny betsaka ny zavatra vitany teto amin'ny firenena zany azo tsapahitana zany na sekoly na hopitaly na lalana na zavatra maro na raha misotro madio be da be zany ny zavatra noentiny. Any Moramanga zao dia anisany anaovana modely anaovana ataontsika hoe raha metomboka dia any anisany toerana anankiray voatondro anaovana tanterahana zany ataontsika hoe resaka fisandratana zany ohatran'izay koa ny anatsarana ka zany rehetrarehetra zany dia tianay itohizany lezaka efa rariny raha nirotsaka ho kandida ho filoham-pirenena indray ny filoha ankehitriny noho ireo foto-drafitrasa maro vitany efa nandrasana ny firotsahan'ny filoham-pirenena indray raha ny nambarana Andriamatoa Olivier Rakotovaza loha olona eto Madagasikara. Sy bebe ezaka izay notanterahana tamin'ireo vina mieritrerety ihany koa ho atao hatrany amin'ny tafitantsika dingana lehibe hiarena firenena hatrany amin'ny taona 2024. Mbola iverenantsika eo ihany ny vaovao iny rehefa avy eo fa makasika ilay raharaha fakanakiriny tetsy Ambomanarina Omaly dia mpanao kidina pinina roa no lavony balan'ny mpitandron'ny filaminana teny Nosivavaka Omaly tokony tamin'ny 5 ora sasany ariva araka ny fanampitaina tamin'ny fampahalalam-baovao moa dia iray ihany koa no voasambotra ary iray mbola tafaporitsaka ary mbola tadiavina amin'izao fotoana izao. Ny vaovao tanteriny Anjaminany Menjanary sy Avitra Lalaina. Tratehaky ny mpitandro ny filaminana ny Andianjola ikasanao fakanakery no maly tokony tamin'ny 5 ora sasany ariva teny Nosivavaka Ambomanarina. Araky ny fampitam-baovao teo anivon'ny polisy pirenena dia tafiditra tao anatin'ilay hetsika opération irahan'ny polisy nasionaly sy ny gendarmerie pirenena izy ity izay mivondrona ao anatin'ny cellule mixte anti-kidnapping. Araky ny fanazavana trany dia nisy ny fampitam-baovao fa isy ny Andianjola anatanteraka fakanakeriny tamin'ity Omaly ity ka avy hatrany dia nanamarina izany sy nanaradia ny mpitandro ny filaminana ka izao natratrarina ireo Jola ireo izao.
tsy nanaiky mora tamin'ny fisamborana moa ireto jolay ireto ka avy hatrany dia raikitra ny fifampitefirana teo amin'ny rotonta araka izany dia lavy ny mpitandry ny filaminana ny roa tamin'ireo jolay ny iray kosa azo sambobelona raha toa ka tafatsoaka ny iray tamin'izy ireo akoatra izay dia fitaovam-piadiana mahery vaika maro ihany koa no tratra niaraka tamin'ireto jolay ireto miantso ny rehetra trany moa ny mpitandry ny filaminana amin'ny fiarah-miasa eo amin'ny lafiny fampitam-baovao rehefa misy ny tranga hafahafa iverenantsika amin'izay ilay vaovao ara-politika teo araka ny fantatra moa zany dia talohany ny tenena ny filoha am-perinasa Rajaonary Mampianina ny filatsahany hofidiana filoham-pirenena dia betsaka ireo antoko politika izay nifandimbana rehefa fitenenana naniry sy nangataka izay firotsahana Andriamatoa Hery Rajaonary Mampianina izay gasikara Fensoa sy Voara Rabena nanamarika ity fotoan-dehibe izay nanambaran'ny filoham-pirenena ny filatsaka hofidiany androany ity ny fanotronan'ireo elovelona sy antoko politika ary fikambanana maro samihafa izay manohana ny filoham-pirenena dia anisan'ny fanambarana maro samihafa amin'ny fangatana azy latsaka hofidiana indray anisany nandray fitenenana manokana androany Ramatoa Ontina Rialy izay ministra sy niponina teo aloha tamin'izany no nanambarany fa olona malemy fanahy ary azo ifampiresahana tsara ny filoha Hery Rajaonary Mampianina eo ihany koa Ramatoa vadiny na izany aiza nefa dia nanamarika Ramatoa Ontina Rialy afany ampitso ny fianianana izay nataony tetsy amin'ny kianjan'ny 13 Mey dia efa nisy nanenjika sahady ny filoham-pirenena ary mbola antoy izany fanenjehana sy fanasoketana ny filoha izany nandritra ny fotoana ny tantana ny firenena na izany aiza nefa dia azo ambara fa olona voasedra ny filoha Hery Rajaonary Mampianina ary olona mentsika ny anohy ny asa fampandrosoana eto Madagasikara ho iatrany Ramatoa Ontina Rialy raha nandray ny fahefana Andriamatoa Hery Rajaonary Mampianina ny 20 Janoary 2020 amin'ny 2020 mialohan'izay azy ary indrindra moa ny apitsony io ihany ny alatsinainy iny rehefa nivoaka ny gazety rehetra tsy mba nanana an'izany hoe tahaka ny filoham-pirenena rehetra eran'izao tontolo izao omena fotoana mba hoe afaka miasa aloha izy avela miasa aloha izy zay le hoe période de grâce misy an'izany dolo manerana an'izao tontolo izao enim-bolana omena an'izany ny filoham-pirenena fa Andriamatoa Hery Rajaonary Mampianina vao tonga teo dia nanomboka ny fanenjehana azy ny alatsinainy ho ataoriana ny nanaovany fianianana ary tsy iza le nanenjika fantatritsika fa zany 2020 zany fifitianana voalohany zany natrehantsika taorianany krizy zay naharitra 5 taona nanomboka ny 7 amby 2020 raika amby 2020 roa amby 2020 ary 3 amby 2020 ary tsy iza ny nanenjika fa indrindra ireo zay nitondra ny firenena nandetika ny firenena nandritra n'izany krizy zany no voalohany nitsikera ny filoham-pirenena Hery Rajaonary Mampianina ny apitsony nandraisan'ny fahefana araka ny teneniko teo tsy nanana an'izay enim-bolan'izay izy ary raha tadiditsika mahatsiarotsika ny raharaham-pirenena tato anatin'izay 5 taona izay ny 5 taona moa zany fa zao tsika eo amin'ny 9 taona sy 9 volana inona ny tsy nisedraina fantatrao zany Andriamatoa filoha fantatrao zany Ramatoa vadiny taty amin'ny volana Mey 2020 zany hoe herintaona mahery kely monja taoriana nandraisan'ny fahefana dia efa nisy sady ny fanonganana azy teny anivony anteny meram-pirenena tiako tenena hoe tsy navela ny asa ilay filoha fa nandritra ny fotoana ny tantanany ny firenena dia nisy hatrany ny fanenjehana ary nisy ny sakatsakana tsy ahafahany filoham-pirenena ny asa tsy nahasakana azy anefa izany rehetra zany tsy za eto zao no iresaka ny zava-bita mbola isy ny andray fitenenana ao arinao ary mbola isy koa fotoana iresahantsika n'izany marobe fa ny tiako tenenina dia zao ny sedra zavatra maro ny filoham-pirenena voafarany teo nanomboka ny krizy iraika amby 20 aprily tamin'ny alalan'ny fidinana andalambe sy ny famorim-bahoaka teny amin'ny kianjan'ny 13 Mey nisy filoham-pirenena teo aloha raha déchéance moa no natao tamin'ny filoha Hery Rajaonary Mampianina nisy filoham-pirenena tany aloha niaran'ny destitution ary dia niongana tokoa fa rehefa nisedra n'izany fanonganan'izany ny filoha Hery Rajaonary Mampianina dia fantatritsika mbola io izy androany mbola filoham-pirenena
isan'ireo fikambanana nandray fitenenana ihany koa androany ny antoko ampela manao politika tarihan'ny Ramatoa Brigitte Rasamuel izay nangatahany ny tokony ilatsahan'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina indray. Nambaran'ity mpitarika antoko politika ity androany afa betsaka ny sedra nolalova ny firenena, anisan'izany ny loza voajanahary, teo ihany koa ny valanaretina maro samihafa, asaingy ny jery foana ny fitondram-panjakana indrindra fa ny filoha Hery Rajaonarimampianina nezaka ny ady amin'izany. Mandrotsakanao ho candidat filoham-pirenena ny Madagasikara amin'ny fifidianana 2018 zao, ary zahay Andriamatoa filoha dia manantena valiny mahafa-po avy any aminao. Zao mantsy resy lahatra zahay fa araky ny tenenin'ny ravavy Ntina Real reo teo dia ianao manana toetra mendrika sy sahaza ho an'izany toeran'izany, satria tsapanay fa vao nanomboka amin'ny fiam-pitom-piasanao nisy tokoa ny fanenjehana, nisy tokoa ny fandrapirabiana, nisy ny fanambaniana, misy mihitsy ara fanompana ratsorina dia foara-pefy zany, foara-pefy ary fanaovana tsinotsinona ny repoblika, satria nahoana fantatsika tsara fa zany filoham-pirenena zany ene androm-panjakana nge zany filoham-pirenena zany izy tenany vatatenany dia androm-panjakana, ka androm-panjakana mihitsy zany ary olom-boafidy ihany koa izy mitsinotsiniavitsika. Fa move moa tsy ianao Andriamatoa filoha no namerina lay filoha teo aloha teto an-tanindrazana, na dia fantatrao ary fa mety hifanandrana aminao amin'ny fifidianana ho avy zao, dia naverinao izy noho ny fandalinanao fihavanana. Da noho izany Andriamatoa filoha. Anisan'ny vovonana vao nitsangana voaingana ihany koa ny voromahery na ny vondrona miaro sy manohana ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Androany ny maître avoky no nisolo tena azy ireo nangataka ihany koa ny filatsahan'ny filoham-pirenena ho filoham-pirenena indray. Maro loatra mantsy ireo zava-bita ny filoha Hery Rajaonarimampianina ka naresy lahatra azy ireo sy ny vahoaka malagasy ny amin'ny tokony anohizana izany indray. Tsy hoentiny tena ankehitriny mitondra ny teny namana Porala Mianala dia tsy inona kory fa voromahery na ny vondrona miaro sy manohana ny Hery Rajaonarimampianina. Tsy fahagagana no azahoana vokatra fa niezaka. Andriamatoa filoha, tsy mpanao fahagagana ianao, tsy mpaminany ianao, tsy mpanao magia ianao, fa mpitatana mahay mitsinjo, satria mba naporofo zany ny fahitanao no avy Madagasikara sahady noho ny vina fisandratana 3 Resa lahatra izay malagasy tamin'ny ezaka nataonao, satria dia firenena voasazy no novanao tamin'ny gadrana anjo azy. Ko manaiky izay malagasy fa ianao tompoko le mpanafaka an'ity firenena ity. Andriamatoa filoha, tany ambanin'ny aotra ny tany arikare-pirenena fony vao niakatra teo amin'ny fitondrana ianao. Ankehitriny dia manaiky hatramin'ny mpamatsy vola fa dia tratra ny ta 5 isanjato na dia teo aza ny etraketraky ny mpisopatra nandritra n'izay fotoana fohy izay ka ho izay hoe ianao tompoko ilay mpanarina ny lavo. Amin'ny anaran'ny voromahery izay ahitana antoko politika maro, olon-tsotra, mpandraharaha, tanora samihafa, mpanao kongofo sy ny mpanao fanatanjahantena tsy ankanavaka, amafisina etonam-panajana, ny fangatahana anao Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina irotsaka ho fidiana fanoroano filoham-pirenena indray ka noho ny ezaka rehetra efa vitanao ka anome ny herinay rehetra izahay. Eny, na hatramin'ny ainay azy dia ho atolotray ho amin'ny fampandalinanao fanoroany tantanan'i Madagasikara, ho elavelona ny Madagasikara. Araka izany, nivoaka tamin'ny fahangina ny filoha amperinasa Hery Rajaonarimampianina androany izay nanambarany fa vonona anohy ny asa efa vita izay natomboka ny tenany tamin'ny alalan'ity fanambarana koavana izay natao teto amin'ny kalitaona Antaninarenina ity.
Erika Jonaro no anarako filompanorona ny orina sagoanomady nofinofoka hatramin'izay ny hoe iverina ho nosy maitso i Madagasikara. Zesika voakariny goanomady dia tsy manimba ny tanitsika takatry ny tatsahany vidiny manome ay ny volo rehetra. Ho nomade, ho maintso ny tontolo. Ny lafiny toekarena no anizantsika ny ONews amin'ity ariva ity. Totsaina eto Madagasikara ny Forum économique international izay andraisan'ireo firenena afrikanina maro, eo ihany koa ny firenena européenne. Ity forum ity no hijerena ny hoavy ara-toekaren'ny Afrika ao anatin'ny fanatratrarana ny tanjona ho an'ny vinan'ny taona 2017. Fanadihadiana eo amin'ny sarany Yaja Manatsoa. Manana ny otrika arena rehetra i Afrika na araka olona na ny arena voajanahary ao aminy. Ny zavatra hita nefa dia mahantra ny firenena afrikanina. Io no niraisan'ny rehetra nandritra nyity Forum économique international izay nitodinsaina teto Madagasikara ity. Firenena afrikanina maro toa ny Cameroun, Côte d'Ivoire, République démocratique ny Congo no mandray anjara ao anatin'ity Forum international ity. Samy mahatsapa ny rehetra fa i Afrika no avin'izao tontolo izao, ary i Afrika no manana ny antsoina hoe potentialité na ny otrika arena samihafa manerana an'izao tontolo izao. Ny zava-misy anefa dia tsy miteraka tombotsoa ho an'ny Afrika izany fananany arena izany. Ny antony dia voazanaka ny akamaroan'ny firenena afrikanina. Mbola betsaka ireo fifanarahana samihafa izay mifehy ny toekarena ty Afrika ka tsy afaka ivelarana izany toekarena izany. Ny hoavy toekarena aty Afrika no isan'ny dinihana atao anatin'ity forum ity. Afaka 5 taona anahoana ny kontinanta afrikanina. I Afrika izay heverina fa hoaviny izao tontolo izao ihany koa eo amin'izay lafiny ara-toekarena izay. Tamin'ny alalan'ny valan-dresaka, famelabelara-kevitra, ady hevitra no nentina nijerena izany toekarena ty Afrika izany. Samy iresy lahatra ny rehetra fa tokony hovainy izao tontolo izao amin'izay ny fomba fiaverana ny Afrika. I Afrika izay tsy saro-bakoly intsony, i Afrika izay tsy ararotina intsony eo amin'ny lafiny toekarena. I Afrika izay tamin'ny ankapobeny dia niara-niasa tamin'ny firenena tandrefana toa ny États-Unis, i Frantsa sy ny maro samihafa. Amin'izao fotoan'izao kosa dia misy ireo firenena tatsinanana indrindrandrindra ny mivondrona ao anatin'ny BRICS izay manolo-tanana any Afrika, isan'izany i Rosia sy i Chine ary Inde. Vonona i Afrika handray izay tolo-tanana avy amin'ireto firenena tatsinanana ireto izay mba hanovana ny fomba fiheverana izao tontolo izao ny firenena afrikanina. Isany nandray anjara tamin'ity Forum économique international ity reo mpilatsaka ho fidina filoham-pirenena eto amintsika. Isan'izany Andriamatoa Jean Ravelonarivo izay niady amin'ny kolokolony azy no famelabelara-kevitra nataony. Ny kolokolo izy no isan'ny fosotra mampikatso ny toekarena eto Madagasikara. Toy ihany koa i Dama Mahaleo Rasolofondrasolo izay isan'ny kandida ho filoham-pirenena ihany koa. Ny teboka iangan'ny fampandrosoana tena izy eto Madagasikara kosa no navoitra n'ity kandida filoham-pirenena ity. Ho an'ny Jean-Omer Beriziky dia ny fomba isariana reo mpamatsy vola avy any velany, eo ihany koa ireo fepetra samihafa ho an'ny famatsim-bola avy any velany no famelabelara-kevitra nataony. Ho an'ny Ramatoa Sarara Bearsoa filohan'ny PLD dia ny olana eo amin'ny tontolo ara-tsosialy eto Madagasikara, indrindra ny tontolon'ny fanabeazana sy ny hoavin'ny tanora malagasy no famelabelara-kevitra nataony. Ho an'ny André Christian Dieudonné Mayol kosa dia ny voka-dratsy ny fanjanahantany taty Afrika sy teto Madagasikara no ny velabelariny. Tao anatin'izay rehetra izay, ireo mpandray anjara tamin'ity Forum économique international ity dia samy resy lahatra fa mila hovaina ny fomba fieritreretan'ireo firenendehibe any Afrika ary mila fantatry ny afrikanina ihany koa izay fananany otrika arena izay. Eo amin'ny fiara-miasantsika amin'ny any velany dia hatsaraina ny fomba fiasa ho fampiroboroboana ny sehatr'asa rehetra eto Madagasikara izay iarahana amin'ny vondrona Européenne. Nisy moa ny fifanankalozan-kevitra izay niarahana tamin'izy ireo androany teny Ambodivona. Tantely Rabelalana, Tiavana Rakotiny indrindra.
Maro ny tetikasa nataon'ny vondrona Europeana teto Madagasikara hatramin'izay ka hatramin'izao. Anisan'izany ny fampianarana ny fahasalamana ny fanamboarana fotodrafitrasa maro manerana ny Madagasikara. Ho fampiroboroboana ireo sehatra rehetra ireo dia niona tamin'ny mpanao gazety ireo tompon'andraikitra eny anivon'ny ministera ny vondrona Europeana anatsarana ny serasera. Inona ny zavatra tsara efa fanao hatramin'izay dia izay no tazomina. Inona ny zavatra tsy mety dia jerena hoe inona ny anatsarana an'ilay izy. Dia samy manana ny procédurany na ny ministère io na ny amin'ny organe de presse io samy manana ny fombany na ny eo amin'ny délégation an'ny Union européenne dia ahoana moa ny tenenana an'izany ny ampifandraisana sy ampirindrana an'izay le hoe samy manana ny azy zay fa hoe mba hanatsarana hoe mba hitovitovy izany le izy dia samy manaja an'izay daholo. Anisan'ny laharam-pahamehana eto Madagasikara ny fifidianana ka manampy sy manohana antsika amin'ny fanomanana ny fifidianana ny vondrona Europeana eo amin'ny lafiny ara-teknika sy ara-bola ary miara-miasa ihany koa amin'ny CENI. Mila mission d'observation. Mila mission observatoire dia araka ny teneniny teo dia efa somary efa miresaka an'izay efa eo pikarakarana an'izay ny Union européenne ny any amin'ny siège moa izany efa eo ampieritreretana hoe mety andefa mission observatoire amin'ny élection. No tanterahana teny Ambodivohitra tamin'ity androany ity moa ny fionan'ny vondrona Europeana tamin'ireo mpiara-mombonandoka. Nahitana fiakarany ariary zato ka hatramin'ny 50 ny kapakany vary eny amin'ny mpanjara amin'izao fotoana izao na dia tsy ao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra azy isika dia hita izay fiakarany izay. Io fiakarany io moa araka ny nambaran'ireo mpivarotra dia noho ny fanararotana ataon'ireo mpamongady sasantsasany eo ihany koa ny fiakaran'ny vidiny solika. Raha ny fantatra mantsy dia maro ny vary afarana avy any ivelany no amidy eto amintsika. Fanuela Randriana Antenaina sy Avotra Lalaina no mitondra ny vaovao. Lasa fanararotana tao ampamatsy etana amin'izao ny fiakaran'ny vidiny solika ao anatin'ny fampiarana ilay vérité de prix na ny vidiny tena izy satria raha ny fanadihadinana atao tamin'ireo mpivarotra tena nosy be dia niakatra 700 ariary ny kilaon'ny vary makolioka raha toa ka 900 ariary izany teo aloha. Tamin'ity volan'ity zao dia nanomboka niakatra ny vary satria miakatra be ny gasoil ny amba dia matiatoka daholo ny locataire rehetra. Semence zao tamin'ny volana ambony iny mbola 500 latsaka zao izy efa 900 dia ny makolika 900 zao efa 700 zao am'izao. Dia famafarana vary avy any Matondrazaka dia avy any Tsoromandia dia avy any Tamatavy ny vary any koa. Tena nisy fiakarana mihitsy eo amin'ny efa 50 ary 100 zao ny fiakarana. Izany hoe fiakarana eo amin'ny 100 ariary hatramin'ny 50 ariary izany. Raha ny zava-misy dia tsy tokony hisy izay fiakarana izay noho ny ezaka izay ataon'ny fitondrana amin'ny fijerenan'ny sosialim-bahoaka. Aloha izany efa nidina kely fa zao izy efa lasa somary niakatrakatra. Zao efa niakatra 100 isakilao amin'ny teo akoloha. Etsakilan'izay anefa dia nilaza nahita fiainana vidiny entana ilaina andavanandro ireo mpanjifa. Ohatsy amin'ny commune ny Talatamaty sika amin'ity vaovao manaraka ity fotodrafitrasa maro no andalam-pahavitana amin'izao fotoana izao ao anatin'ny commune ny Talatamaty. Fotodrafitrasa izay niarahan'ny commune tamin'ny mpiara-mongonantoka aminy toy ny vondrona Europeana. Anisan'izany ny tsena ho an'ny Tatsa, ny tranopako sy fotodrafitrasa samihafa. Clara Raoul Manantso sy Avotra Lalaina no mitondra ny vaovao. Tsena lehibe iray no efa mitsangana ho an'ny etsy Talatamaty ary hotokanana tsy ho ela. Maro ireo olona hisitraka izany, indrindra ny tantsaha satria dia sehatra iray ahafahan'izy ireo mivarotra ny vokatra izy ity. Tsy hivarotra amoron-dalana intsony araka izany ireo mpivarotra tsy ho atsy ary alalaka ihany koa ny lalana natokana ho an'ny mpandeha an-tongotra. Marina fa mivarotra zany dia tsy dia mivarotra amin'ny tany intsony ny akabetsahany fa efa nisy latabatra izay ao anatin'ilay fanarana tamin'ny Profapan tamin'ny Europeana zany misy latabatra vy izay pliable izy ireo hipetraka eny dia isy filaminan tsara ara-dalàna ary isy ny fanavahana hoe
natapatra ohatr' zao ny lokony a dia voankazo ny amidiny, natapatra ohatr' zao ny lokony a dia maitso ohatra dia anana ny amidiny. Ankoatr'izay, tranom-pako iray ihany koa no tafatsangana izay tena zava-dehibe tokoa indrindra ho an'ny fahasalamana, ny fahadiovana ary koa endrika ho an'ny tanàna. Fanampin'izay ihany koa ny fahazon'izy ireo trano fivoahana. Misy fotoana zany efa alamina hoe amin'ny ora ohatr' zao fanariana dia amin'ny ora ohatr' zao fakan'ny fiara be izay manala fako dia atsika fa tsisy tsony ihany ny fako izay miparitaka eo anivon'io ary tsy afaka nanao ny ataontsony ireo mparitika fako zay koa ny isany mahatonga ny fako hiparitaka be mihitsy. Io zany voandrana voalohanay natoanay teto Taratamaty ary betsakay nanakify tamin'ny voalohany hoe ataonareo ahoana koa ny gerena an'izany ohatr'izao fa io izy hoe raha mahita dia vita ara-dalàna. Ao koa zany izy fotodrafitrasa misy ny toilette publique izay niarahana ny asa tamin'ny olona privé zany ka tsisy tsony inona hoe mbola anao maloto erisitria fa dia mba ao avokoa no mandeha ny olona marina fa mandovola fa amin'ny vidiny izay mifanaraka amin'izay koa no novana azy ao amin'izany mba ahafahana manao no entretien koa zany dia le olona privé roa no misahana izany fotodrafitrasa zany. Araka amin'ny voalaza moa dia ho tanterahana ny 9 septambra ho avy izao ny fanokanana ireo fotodrafitrasa ireo. Tanora manodidina ny 3 arivo kosa no tonga nitsidika ny salon des étudiants izay natao tetsy Anosy nanomboka omaly ary ny farana androany fa 17 volana aogositra. Ity salon des étudiants ity dia natao mba hampifandraisana ny orinasa sy ny mpianatra ary ihany koa hanamorana ny fomba hitadiavan'ny tanora asa eto Madagasikara. Jenita Soalala sy Avitra Lalaina no mitondra ny vaovao. Banana roamboroapolo tapitrisa anisan'ny vahoaka malagasy ary antsasa-manilan'izany dia tanora avokoa vesatra ho an'ny firenena sy sakana ao amin'ny fampandrosoana ny tsy fananan'ny tanora asa. Maro amin'ireny tanora reny anefa no tokony ahita asa fa variana miavona asa sy karama raha nambaran'ireo efa mpisehatra amin'ny asa. Tanora amin'izao fotoana izao indrindrindrindra le olona vao afaka baka ry zareo zany ohatra mahatsiaro tena hoe tena libre be tsina miala amin'le famehezana be nandritry n'le fiainana teo amin'ny lycée teo dia vao afaka ny mibaka iny ry zareo dia malalaka be mihitsy dia matetika ny olona amin'iny fotoana iny tsy mieritreritra an'izay hitady asa aloha amin'ny voalohany fa manao vacances dia monsieur défoulé be dia be ny zavatra ataon'ny zareo dia avy eo nefa rehefa miverina avy any dia adino le zavatra efa tavela atao tamin'ny voalohany dia sarosarotra amin'ny zareo mitady asa. Raha ohatra hoe vao afaka baka ianao dia efa miditra en tant que opérateur ohatra na hoe télé agent ohatra mety mpandrapahavita amin'ny fianaranao mety tonga efa lasa manager ianao na cadre supérieur. Tsy vitsy amin'izy ireny ihany koa no miezaka mitady asa fa isan'ny vato misakana tsy mifanaraka amin'ny sampam-pianarana izay narana teny amin'ny ambaratonga ambony ny tolotrasa izay misy. Eo ihany koa ny fitakian'ireo orinasa traikefa eo amin'ny sehitry ny asa izay tsy ho anana ny mpianatra vao navita fianarana mihitsy. Za zao sorti tamin'ny herintaona dia nanomboka tamin'izay nitady asa dia hatreto aloha mbola tsy nahita fa vao mitady aty indray. Ny olana tanora amin'izao fotoana izao zany eo amin'ny sehitry ny asa dia ny tsy fananana expérience satria ny orinasa rehetra izay manao recrutement dia mila expérience daholo eo ihany koa ny tsy fahaizana ny ilaina daholo zany ny français sy ny anglais ny informatique rehefa hitady asa dia mila hoe alohan'ny hitady asa aloha dia manana izay le tanora izay vao afaka mahita asa. Arak'izany miezaka ny Free Union Events miara-miasa amin'ireo orinasa izay tsy mitakitra ekefa fa fahafezana ny asa fotsiny. Nisy moa ireo karazana kilalao izay natao izay miombana amin'ny fampitomboana ny fahalalany amin'ny ankapobeny izay nahazoana loka nandritra ny hetsika. Mila mivoatra ny tsirairay raha tia nandroso ny firenena ka ny tanora no mila omena tosika ao anatin'izany satria ny tanora no betsaka raha nety Madagasikara manokana ny jerena. Arak'izany tanora maleo tena sy afaka mamorona asa ho an'ny tenany no tokony volavolaina eto amin'ny firenena mba ahafahana miroso makany amin'ny fampandrosoana. Vaovao tateriny Anjamina Menjanary sy Avitra Lalaina. Mitaky fandraisana andraikitra ny tanora ny fampandrosoana ny firenena noho izy ireo izay maro anisa raha eto Madagasikara. Arak'izany dia tokony ho beazina mba handray an-tanàna no avy ny tanora anisan'izany ny famporisihana azy ireo mba hamorona asa ho an'ny tenany manokana izany hoe
miditra bebe kokoa ao anatin'ny fandrarana. Raha ny hita ankehitriny tokoa dia saika miopana sy tanjona ho an'ny tanora vita fianarana mihitsy ny asany anaty orinasa. Arak'izany dia isy ny fampiofanana izay iverina omena azy ireo mba hampafantarana ny zoany sy ny tokony ataony ahafahany manatanteraka izany. Izay tafiditra tanteraka ao anatin'ny tetikasa ny platforma MG izay ivondronana ireo tanora sy ny fikambanana maro samihafa. Hatreto dia miopana kokoa amin'ny fizarana traikefa entina mpandrosoana Madagasikara ny platforma MG. Saingy afaka manao politika kosa izy ireo raha toka politika madio ahafahana mampandroso ny firenena no atao. Dia ny famerenana ny fifampitokisana afampakasiny tontolo politika izay tontolo zahay tompo dia mieritreritra hoe tsy ny politika akory no ratsy fa ny fomba fanaovana politika eto amintsika sy mifanaraka amin'ny tontolo izy. Ary farany dia fanolorana tiana sy venirano ifanaovana amitondra dia ny filoham-pirenena izany. Ny plateforme MG dia tsy amondrina politika, tsy manao politika izahay tompo kanefa kosa ny fototra ny fampandrosoana ny firenena rehetrarehetra dia tsy maintsy mifandray amin'ny fitondrana avokoa. Ka raha ohatra ka misy candidat tena hoe vonona ny anonsiny venirano sy tiana aminay mifanaraka amin'ny teboka fito izay velabelarina tatsy dia vonona izahay ny alohana izay candidat izay. Tamin'ity andro an'ity moa dia nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny fijoroan'ny plateforme MG. Erika Jonaro no anarako filompanorona norona sagoanomady nofinofoka hatramin'izay ny hoe iverina ho nosy maitso i Madagasikara. Jesika voakariny Golomady dia tsy manimba ny tanitsika takatry ny tatsany ny vidiny manome hay ny volo rehetra. Ho nomade, ho maintso ny tontolo. Rehefa amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao sala amin'izao moa dia misy ny zanam-pandarana Honor Magazine izay arahantsika atao anatin'ny On News. Atao anatin'ity Honor Magazine ity no anasana vahiny na ihany koa hitondrana fanadihadiana na io ara-politika na ara-tsosialy na ara-toekarena izay anasananao maniry ivahiny atao anatin'ny On News mba hanantona sy hiantso aty amin'ny foibetoeran'ny Honor Radio ety Korondrano. Amin'ity anio ity dia ny fizotran'ny fametrahana ny filatsako fidiana sy ny fanambarana ny filatsako fidiana filoham-pirenena izay nataon'ny filoham-pirenasa Hery Rajaonarimampianina no entintsika ao anatin'ity Honor Magazine ity. Ao anatin'izany no ahitantsika ny fandraisam-pitenenana samihafa ireo karazana antoko politika sy fikambanana izay mangataka ny filatsahany hofidiana tamin'ity androany ity. Andeha ary ho arahantsika izay Honor Magazine izay.
Vonina hiaro ny zavatra efa vita ny filoham-pirenena ary mila rovana rahateo izany. Anisany nivoatra nandritra ny kabarin'ny filoham-pirenena androany. No mafisiny ihany koa fa hotohizana ny asa vita sy izay efa notanterahana mba ho fampandrosoana ho an'ny Madagasikara. Hitatsika ny serana mpiara-manidina, ny serana tsambo zay efa notanterahana, bolotoizana satria ireny tendriky ny asa fototra zay notanterahana. Fantatry fa betsaka ny tsy mahazaka izany, betsaka ny fialonana eo anatrehan'izany. Ary moramora kokoa ny miteny fa rehefa mandeha tsara ny zavatra rehetra tianao mba ho anay indray. Hoe kenao ve zany ry vahoaka malagasy io? Zay ny antsoko anao. Arovy ny zava-bita. Ny filoham-pirenena dia nitarika anao ihany. Fa ianao no miara-manatanteraka izany, miaraka amin'ny filoham-pirenena. Adidiko ny manolotra sy manoritra ny lalam-pandrosoana sy ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny vinan'ny fisandratana. Koa miantso anao amin'ny ity androany ity. Iaraka noho ny fanarenana sy ny fampandrosoana ny firenena isika. Miantso anao iaro ny zava-bita zay tokony hatevenina. Miantso anao ary tanora, miantso anao ary vehivavy, miantso anao ary mpianatra, miantso anao ary tatsapam-bolo maro alisa sy mpiompy. Iara mifanolotanana amiko ampandroso ny firenetsika. Fantatrao ny finiavako, fantatrao ny rispoko, fantatrao ny zava-bitako, fantatrao ny fahavononako. Ampandroso sy anandratra ty firenena ty tompoklasy tompobavy. Ay mbola betsaka aza ny zavatra tsy fantatry fanontenenina reteo. Tsy mba dia manoratena to voatango loatra mantsy. Tsy de mba lesipanga miatendro very loatra fa lay tsomboditry mandady amin'ny fandrotsarana ihany. Fa izao tahaka ny very notangina pody tsy folaka fa mandefa ihany. Anisan'izany ohatra ny fahavitan'ny filoha Hery Rajaonarimampianina tao anatin'ny efataona sy tapany monja izay nitantana ny firenena ny lalana. Teo ihany koa ny fanamboarana fotodrafitrasa maro momba ny fanabeazana. Ny lafin'ny fahasalamana dia ny fananganana hôpitaly maro samihafa sy ny fanarenana an'ireo efa nisy. Teo ihany koa ny asa lehibe ataon'ny serana mpiara-manidina Ivato, ny any Anosy ary ny serana tsambony Toamasina. Ny antso ny vahoaka malagasy rehetra araka izany ny filoham-pirenena mba hiaro an'ireo asa vita rehetrarehetra ireo ka anohizana indray ny fotodrafitrasa sy ny fampandrosoana. Volana Janoary 2024 tokoa, firenena voasazy tamin'ny endriny rehetra i Madagasikara itsika ity. Ara-diplomatika, ara-toekarena, ara-bola, ara-politika, na niaraka tamin'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena zany, na tamin'ireo fifandraisantsika eo amin'ny tany maro samihafa izany. Totao anatin'ny fatorana ny firenetsika. Ary mandanin'izany ny tany fantrana araky ny tarehimarika izay voalazan'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena dia tafakatra 2.20 isanjato. Tsy mba nantsona itsono hoe tany fantrana, fandrazaina hoe tany fantrana sy fadiranova. Zany dediatsika. Azadino izany. Fa tsy nataoko nahakivy izany. Fa vonaika no raisiko fanohitra. Nampietsika ny ampoko, nanetanako ny amponao, anaovako fanampy. Hitondrako ny heriko rehetra sy ny fitiavako ny tandrazana ampandrosoana ny firenena tompokolay sy tompobavy. Rehefa raisiko sary an-tsaina nge zany ny angana izany e.
dia tahaka ny ao anatin'ny gadra ny voaka ny firenena. Tsy maintsy motapahana ny rojo izay nangeja antsika tamin'izany fotoana izany. Tsy maintsy naverina ny fiandrianam-pirenena. Tsy maintsy naverina ny fifampitokisana eo amin'izay fifandraisantsika tamin'ireo mpiara-miombonantoka maro samihafa sy mpamatsy vola sy ny mpiara-miasa amintsika teto amin'ity firenena ity. Tonga dia tsy ambikina ilaza hoe inona ny vokany, voaverina izany tompoko lasy tompoko vavy no niezaka nataontsika so niezaka izay nataonan'olo. Maro ny lalana nosedrain'ny filoha tao anatin'izay efa taona sy tapany tantanan'ny firenena izay hoe hatrany ny filoha Rajaonarimampianina androany nandritra ny kabary izay nataony. Betsaka ihany koa ireo olona izay nanenjika sy nisopatra nanao izay tsy nahavitana ny fotodrafitrasa. Nijoro anefa ny filoham-pirenena ary raha tsy ivona dia tao anatin'ny fahantrana lalina i Madagasikara no nandray ny fitantanana tamin'ny taona 2014 ny filoham-pirenena. Nametraka fanamby anefa ny tenany ary azo tsapahitanana izany fanamby izany amin'izao fotoana izao. Androany akehitreny aminao arovy izany valitaona ange no nampiantonan'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ny tarehan'ny Fonds monétaire international nampiantony fifandraisany tamin'ny Madagasikara tamin'ny taona 2014. Valitaona ny taty aoriana vaovao veritsika izany. Aza-pitena tompoko, arovy tompoko, tsy mora ny mametraka an'izany. Ary zany natonga ny joro nametraka fomba fiasa vaovao zany no naoriko, fomba fijery vaovao no nozaraiko, fanovana lalipaka no tsy maintsy napetrako ao anatin'ny fasahina entina miady amin'ny fantrano izay efa nitambady nandritra ny 50 taona mahery. Fotodrafitrasa fototra no tsy maintsy najoro, vina mijery lavitra ao anatin'ny androvana tanteraka ny firafitry ny fiarikareha sy ny fanaganana fotodrafitrasa mpampandrosoana zany no tsy maintsy nilofosana. Anisany nanimba ny firenena ny fandalovan'ny Madagasikara tao anatin'ny krizy nanomboka ny taona 2014 izay fotoana ny tetezamita teto Madagasikara. Niteraka fahantrana lalina nilatsaka ny tanan'ny fahantrana, teo ihany koa ny fampitehana fotodrafitrasa maro, indrindra ny fialan'ny Madagasikara tao anatin'ny vondrona iraisam-pirenena. Tsy maintsy narenina nefa ireo rehetra ireo hiatran'ny filoha androany. Tiako ny milaza aminao fa tsy afaka namitaka izany vahoaka izany ny tenako ka nilaza fa omora ny lalana izay diavina ary omora ny fampandrosoana ny firenena ka tsy hisy ny olana, tsy hisy ny fahoriana, tsy hisy ny sakasakana tao anatin'ny fotoana izay nitondrana tao aorianan'ny 50 taona izay nianjadin'ny fahantrana eto amin'ny firenena. Fantatro tamin'izany fotoana izany tompoko lasy tompoko vavy fa mainky avokoa ny zavatra rehetra, mitaky zavatra maro sy maika ny vahoaka, ary zay no fandrika ho anay mpitondra firenena. Rehefa teren'ny vahoaka amin'ny zavatra maika dia miazakazaka natanteraka izany na dia fantatra azy fa tsy zay ny vahaolana, tsy zay ny vahaolana maharitra, tsy zay ny vahaolana mafiorina ho an'ny firenetsika, ho an'ny firenena malagasy. Tompoko lasy tompoko vavy, natao amaolana izahay mpitondra, izahay filoham-pirenena, ary natao hiara-mizaka sy mahatsapa izay fasairanana sy ny fahoriam-bahoaka. Raha omaly aho nitondra ny heriko sy ny fahaizako rehetra ho anao ry vahoaka malagasy. Androany aho dia mbola milofanao tsaratsara kokoa noho izay nataoko omaly, ary raha mipitso dia fantatro fa mbola afaka hitondra mihoatra izay efa nataoko aho.
maro ireo olona izay nanao fampanantenana pôkaty tamin'ny fotoanan'ny fampelezan-kevitra ny taona 2024 ary tsy vitsy amin'izany ihany koa ireo mbolina manao izany amin'izao fotoana izao. Nambaran'ny filoha Hery Rajaonarimampianina androany fa tsy mba isan'ireo namitaka ny vahoaka ny tenany ary tsy mba nanao fanantenana pôkaty velively ho an'ny vahoaka malagasy na nampanantena zavatra tsy vita fa ny fanamby izay napetrany dia fanamby mitsinjo lavitra sy mijery ny tena mahasoa ny Madagasikara ny amin'ny hoavy mamirapiratra. Ary izany indrindra no mahatonga ilaza aminao fa tsy tiako hiaina amin'izany koa ianao fa tiako hiaina anao amin'izany rehetra izany. Raisiko andraikitra ny zavatra vita sy ny mbola tsy vita, ny mbola tsy tomombana ka tokony arentsika miaraka. Misy mantsy te hanova fotsiny izao ny zavatra vita, misy te hamadika fotsiny izao ny zava-marina. Zao nefa nolazaiko anao zay mpanao izany, tsy azo kosehana eo amin'ny tantara ny asa vita sy ny asa natsangana tompokilahy sy tompokovavy. Mora ny manakina, mora ny mamotika, fa sarotra ny manangana. Na izany izy anefa dia nisaotra ireo nanolo-tanana azy ny filoha Hery Rajaonarimampianina androany. Eny, nisaotra ireo nanenjika azy ihany koa sy nanakihana. Fatako fa avy amin'ny vahoaka aho ka tsy maintsy miverina ho an'ny vahoaka ho hiatrany ny filoha androany tao anatin'ny kabariny ary notsopihan'ny filoha mazava tsara fa efa niaina ny zavatra niainan'ny vahoaka izy ary miaina ny zavatra iainan'ny vahoaka. Tsapa ny filoha ny zavatra iainan'ny vahoaka ho hiatrany izy. Araka ny teninareo teo, araka ny hitanareo isanandro maro ny zava-bety tao anatin'izay efa taona mahery izay. Ireo zay nisitraka ireo fotodrafitra asa natao dia efa matsapa sady ny vokatra ireny, na ny lalan'izany, na ny tohadrano zany, na ny sekoly zany, na ny tompo-pahasalamany zany sy ny fandidina, ny fanatsarana ny fiariny zany, ny sekoly zay marobe manerana ny firenentsika. Eo koa ny fotodrafitra asa samihafa eo amin'ny fambolena, ny jony, fizahantany, ny indostria, teknôlôjia vaovao, sy ny sisa. Marina ny teninareo teo fa dia ho arivo eto ny andro ray tanisa izany isika. Niteraka asa ireny rehetrarehetra ireny ho an'ireo izay milaza fa tsy nisy ny asa. Niteraka vokatra ireny rehetrarehetra ireny, niteraka fitombony arika-pirenena ireny, nampitombo ny fiandrianam-pirenena sy ny ampony olo-pirenena koa ireny, ary nampitombo mihoatra noho izay efa vita, mampitombo ny fanantenana eo amin'ny hoavy ireny rehetrarehetra ireny. Maro ny fotodrafitrasa izay efa natsangany filoha Hery Rajaonarimampianina ary fotodrafitrasa fototra avokoa ireny rehetrarehetra ireny mba ahafahantsika tonga makany amin'ny fampandrosoana ho hiatrany ny filoha androany. Naneho ny fahendreny ihany koa ity filoham-pirenena amperinasa ity tao anatin'ny lahateniny izay nanambarany fa tsy hanendrika ireo nitantana ny firenena teo aloha fa kosa anoho ny vina izay hitondrana ny drafim-pitantanana vaovao an'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Anisan'ny tafiditra ao anatin'izany ny vina fisandratana izay programanasa entina anarenana ny firenena. Pizay ny fantrana ny anjady teto amin'ny firenentsika ity. Sahi mijoro ianao, aza matahotra ianao, sahi miaraka manova isika tompokilasy tompovavy dia hiaraka fanometanana fa izaosy ianao nanorina ny firenentsika. Tsy misy afa-tsy ny fiarovana izany zava-bita rehetra izany no tokony atao ho hiatrany ny filoham-pirenena. Ny zavatra efa natomboka dia tokony ho tohizana fa isy ihany koa ny fanatsarana ho amin'ny lafin'ny fampandrosoana. Anisan'izany ny fananganana fotodrafitrasa maro izay efa nanomboka ary mbola hitohy hiatrany noho ny filoham-pirenena. Naharitra nandritra ny 30 minitra moa ny fanambarana sy ny kabary izay nataon'ny filoham-pirenena androany teto amin'ny Colbert Antaninarenina. Tonga nanotrona ny filoham-pirenena teto moa ireo antoko politika maro samihafa sy ny fikambanana, ireo olo-manan-kaja sy ny maro hafa maneho ny fahavinonana fa hanohy sy hampandany ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina.
zay ny honneur magazine atsika tamin'ity androany ity izay ihany koa no nentsika namarana ny fampalalam-baovao tamin'izao arivany zoma fa 7 ny volana aogostra izao misaotra anao naharitra ny aino hatramin'ny farany mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra mametraka ny mandrapitafa indray veloma tompoko